Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 25 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 26 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, mety hisy orana tandrify rahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny manodidina Nosy Be, indrindra ny vao maraina. Miovaova fitsoka ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1 metatra.